Madagasikara tantanala tsy hoentenay ny fampanjakana ny tsy ara-dalàna eto amin'ny firenena. Fahavana ny vokatr'izany ka tsy hoentenay ireto mihitsy. Ny fomba fiady a tsy fambarana eto fa ny zavatra tapaka amin'ny teny izao miorona isaky ny siatasa rehetra isaky ny ministera rehetra ny fifampidiniana hanatarana ny tanjona. Miantso ihany zay mbola miantso hianareo mpanao politika mirosoa ny fampidiniana fa anao ampieseo ny herinay zahay averiko ihany a tsy mpiasam-panjakana ny teny eto, tsy mpiasam-panjakana fotsiny fa olom-pirenena rehetra rehefa manana asa na ny mpivarotra na ny mpividy rehefa mpiasa dia antsoinay ato amin'ity collecteur collectiva de travailleur ity. Tianao mamiana ihany ary antsoinay rapitso a mpiasam-panjakana ny syndika maromaro a anao mpampivoriana namandreo zahay fa ireo ao amin'ny hoe mahasyndikaly azy de ndraindray a voafeta ihany ny atao ity resaka na ity a resaka politika fanavotana ny firenena misaotranareo. Zay no resolution teto a miorona isaky ny sehatry ny asa fantakana isaky ny sehatry ny asa rehetra ny fototra ny kolektif any zay a mandinika aza hitanareo stratezia zaotsy teny eto a fa rehefa mikatoko ny raha fantakana aza misy saitra sotatoko.